3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao manjoy ny fahita lavitra ma-TV amin'izao ora sy fotoana izao ampanajana trano no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Olona miisa 3 no namoy ny ainy ka roa teto Analamanga omaly vokatry ny valanaretina Covid-19 araka ny tatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia 720 ireo tranga vaovao tamin'ny fitiliana miisa 520 sy 700 no tontosaina, 120 ireo sitrana somatsara ary 770 sy 10 no mbola manaraka fitsaboana ary ao avy hatrany ny andindininy. Nahitana tranga vaovao miisa 720 tamin'io daty io raha sitrana somatsara 120 sy 200. Ny 770 amin'ireo 120 sy 200 sitrana tamin'ny fitsaboana nampiasa CVO ka teto Analamanga avokoa izy ireo 3 no namoy ny ainy. Ireo antotanisa ireo dia hita tamin'ny fitiliana natao miisa 530 sy 700. 370 no mbola ao anatin'ny fitsaboana tanteraka amin'izao fotoana izao. Ny 520 sy 200 kosa ao anatin'ny forme grave. Ny faritra Analamanga manokana 7 no nahitana tranga vaovao tao Ambohidratrimo, Antananarivo Atsimondrano 10, Antananarivo Avaradrano 8, Antananarivo Renivohitra 770. Ireo no nanome ny tontalinisa 770 amin'ireo tranga vaovao teto amin'ny faritra Analamanga. Nanamafy ny Docteur Fiarovana Lovanirina, député ny Betaf no sady filoha-hevitry ny Voamera fahasalamana eo anivon'ny Antenimera Pirenena fa azo antoka ary niainga tamin'ny fanamboarana vaksiny mahazatra ny Covishield eo amin'ny sariny tsira 1400. Vaksiny azo antoka ary niainga tamin'ny fanamboarana vaksiny mahazatra virus atténué ny Covishield izay ampiasaina eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, hoy Docteur Fiarovana Lovanirina, député ny Betaf no sady filoha-hevitry ny Voamera amin'ny fahasalamana eo anivon'ny Antenimera Pirenena ary mampirisika ny famparitahany ity parlementaire ity. Soran'Andriamanitra fa tonga soa tsara ny vaksiny ny Covishield izay anisan'ny nabe resaka hoe vaksiny AstraZeneca ihany moa le izy, ny ray forme générique, ny ray zany spécificité. Marihana fa vaksiny britannika ny namorona an'io, zany hoe ny anglisy nanao zany AstraZeneca zany. Inde mpamokatra zany hoe sous licence fa any zany nanaovana azy amin'ny forme générique azy. Inde mpamokatra an'le izy. Ary io dia tena virus atténué ohatran'ny vaksiny mahazatra antsika. Tsy mitovy amin'ilay ARN messager na ilay ataontsika hoe vaccin OGN nge ny ARN messager. Zany hoe ilay protéine no akana dia io no transformena anaovana zavatra mitovitovy amin'ilay virus anaovana an'ilay vaksiny. Dia tadidio fa ny ARN messager nge mbola karazana anatin'ny testena zany izy amin'izao, karazana mbola essai. Fa ity ny tena vaksiny tena tsara. Marina le tenin'ny président hoe misy défaillance io vaksiny io satria tsy maharo raha tsy amin'ny 220 isan-jato ihany no ny couverturany. Zany hoe ny 730 isan-jato zany natao vaksiny mbola mety ho tonga any amin'ilay forme any amin'ilay voan'ilay aretina. Fa ny mahatsara an'io kosa 100 isan-jato dia tsy tonga makany amin'ilay forme grave. Nosoritan'ity solombavambahoaka ity ihany koa fa tandrify amin'ny fitaovana ananantsika ny fitehirizana vaksiny ny Covishield. Fa tadidio fa malaza be ngery Pfizer fa itsika ave manana an'ilay chaîne de froid moins 70 degré ka hita praticable. Rariny tokoa président raha napiditra an'ilay Covishield miaraka amin'ireo akademisianina amin'ny fitsaboana satria tena ananatsika le chaîne de froid mora amintsika zany manaparitaka an'ilay vaksiny satria ao anatin'ilay +2 sy +8 tena efa zany dôly amin'ny médecin inspecteur ny tena moa dia fantatra tsara hoe zay no ny chaîne de froid efa ananatsika hatrany amin'ny
distribution any ambanivohitra dia efa manana an'izany oety manana amin'izany tsika amin'ny alalan'ireo termosy efa mifanaraka amin'izay température izay ka dia hitako mihitsy hoe tsy hoe mivadika amin'ny tenina ataony président mazava be ny teniny hoe tsy mahakovra ny AstraZeneca à 100% fa 62%. Nefa kosa zay olona vita vaccine dia tsy tonga any amin'ny forme grave mihitsy amin'ny zato isan-jatony raha ny effet secondaire otsika ny mapty manifestation post vaccinale io zany dia kely ny risque zany hoe olona sivy anatin'ny hitantsika hoe anatin'ny roa tapitrisa zany hoe mety misy tsy fahazakana noho ny aretina sy ny toebatan'ilay olona hatramin'izay ka eto zany dia mampirisika mihitsy ny fanaovana ny vaccine fa gaga ihany amin'ireo ataontsika hoe lasa syndicaliste ilay izy hoe zay ara tsy mahafantatra fa olona corps médical atsika dia afaka atonge mitélécharger any amin'ny YouTube dia mahazo information betsaka ary tsika ny tokony anazavany olona hoe zaratsika ra io tena ataontsika hoe vaccin tena ataoko hoe naturel satria vaccin vonoina na tieniena zany le izy dia miteraka anticorps anatin'ny vatan'olona fa le ARN messager io araha amiko ataoko hoe mbola tsy dia azo antoka satria na ny zareo tompo fa noho ny problème io koa ne misy géopolitique satria ny anglisy ny namokatra azy ny anglisy niala tao anatin'ny Union européenne niala tao anatin'ny Schengen dia normal ohatra mahazo ny CVO tsika ihany io hoe rehefa ny CVO ny lazaina fa mahatsara tadidonga fa ny frantsay tamin'ny voalohany dia nanao hydroxychloroquine professeur olona voakiana ny CVO dia voaporofo mihitsy fa manana zay aspect lasa mivadika ny atodohan'ilay virus rehefa mahazo an'ilay CVO plus dikan'izay zany ny rôle tadiavina amin'le zinc mitovy rôle tsisy hafa mihitsy amin'le zinc ny asan'ireny CVO plus tsika reny fa rehefa vita gasy izy dia aratsiny dia ohatr'izay ihany koa le vaccine rehefa AstraZeneca efa angelisy nanao an'io dia azo aratsina ihany koa. Ny solombavam-bahoaka ny Betaf izay mampirisika ny fanaovana ny vaccine Covishield misy 5,4 ny isan'ny vaksiny amin'ny tiandiany voalohany ao anatin'ny fandaranasa Covax ity ka ireo mpisehatra ara-pahasalamana ny mpitandro filaminana ny zokiolona ireo olona marefo ara-pahasalamana toy ny diabetika no kendrena ahazo izany. Ny vaksiny ihany aloha atreto no vahaolana ahafahana miverina amin'ny fiainana toy ny teo aloha tsisy arovava sy ny fiobioana hoy Manoro Régie filohan'ny antoko UNDD namafisiny ihany koa fa mbola lavitrezaka ny azahoan'i Madagasikara fiarovana miaraka na immunité collective. Vola Ravoafy sy Tsira Kotorsan. Tsy mbola misy ny fanafody fanefitry ny COVID-19 ary tsy maintsy ny fampiasana ny vaksiny ihany no vahaolana ahafahana miverina amin'ny fiainana toy ny teo aloha tsisy arovava sy fivoana hoy Manoro Régie filohan'ny antoko UNDD. Sanganambarany fa mbola lavitrezaka ny azahoan'i Madagasikara fiarovana miaraka na immunité collective. Mbola ny 12 isanjaton'ny malagasy ihany no azony vaksiny amin'ny alalan'ny hetsika Covax. Raha ty initiative Covax ty araky ny fahafantarako azy raha tsy diso dia 12 isanjaton'ny vahoaka no hotratra no zakana ny fanontaniana mipetraka zany dia ahoana ny manaraka faharoa manaraka izay oviana ny manaraka satria raha tsy diso to dozy anankiroa ty vaksiny ty ka am'izao angambany mety le dozy voalohany io atao io dia oviana zany le manaraka fahatelo manaraka izay dia raha tsy diso koa tamin'nisy fotoana nisy resaka atao amin'ny télé hoe ny vaksiny ho tonga eto amintsika tsy nisy resaka ty AstraZeneca ty fa misy hoe Pfizer misy hoe Johnson and Johnson sy ny sisa zany ka aiza ho aiza reny amin'izao fotoana zao zay zany fanontaniana mipetraka fa na izay na tsy zay ny zavatra fantatra dia tsy misy fanafody le coronavirus aloha hatramin'izao tsy mbola misy fanafody tena hoe miady amin'le coronavirus fa le resaka hoe manamafy ny herim-batan'ny olona hiady aminy zay ny misy ka raha te hiverina amin'ny fiainana taloha raha te hiverina amin'ny fiainana normal zany isika dia ny vaksiny ihany no azona manao an'izay hitantsika moa zao any États-Unis zao ho androany nahita hoe fa verina fa manala masaka ny any États-Unis
ny any frantsa zao fa miverina tsikelikely am resaka hoe déconfinement satria fa miabetsaka zany ny olona vita vaccine ka ny zavatra rarina zany ny zavatra anaovana antsoavo ndray dia mba hazoto ny voaka malagasy hanao vaccine fa dikan'izay a tokony ho ampy ny vaccine ahoana moa ny tohon'izy ity raha vita le initiative covax zany hividy vaccine ve ny fitondrana malagasy fantanina mipetraka io a tsy fanakianana zany a fa fantanina mipetraka ary tsy zaharery fa be deabe ny olona hipetrahan'izay fantanina zay raha ohatra ka hoe lany ary ty lany ty reto vaccine amin'ny initiative covax ty mbola vitsikely ny olona tsika 22 millions ny 25 moa to 25 millions ny vahoaka malagasy a ny amin'ny olona mety ary amin'ny 15 millions hoany zany ny olona mety mila an'io de ahoana zany ny tohiny le fanaovana le vaccine zay zany fa zay zany raha tsorona de pour an'le fanaovana vaccine ary midera mihitsy reny tompon'andraikitra amin'ny ina mozy ty amin'ny ministèren'ny fahasalamana reny mampiseho manao ohatra zany mba ho hitan'ny olona hoe fa ty azo atao nge ty vaccine ty tsy zavatra loza ty fa zavatra mba hahafaty ireo sokajin'olona marefo toy ny zokiolona eny amin'ny université ahazo ny vaccine Covishield anisan'ny sosikevitra nentin'ny filohan'ny UNDD ny tokony anaparitahana ny fisoratana anarana eny anivo ny université samihafa tatrao fa ny olona ty amin'ny université ianareo olona ny andra tamin'ny université daholy a de efa bebe taona daholy ka mety anahirakirana an'ireny olona reny andeha ilahatra any amin'ny CSB2 na ilahatra etsy à gauche à droite mba hanao vaccine nefa ry zareo olona mila be an'le izy ka za mieritreritra fa tokony haparitako kokoa le toerana azona misoratra anarana amin'ny fanaovana vaccine indrindra raha hieritrereta raha maniry zany raha tena hiverina haingana ny fampianarana ty amin'ny université de tokony atao ny fomba isian'ny fisoratana anarana any amin'ny établissement tsirairay ihany d'autant plus que any amin'ny établissement tsirairay ihany a misy daholo centre médico-social zany am'izay zany mba moramora am'ireo olona reo a moramora hoan'ny mpampianatra pikaroko zay efa lehibe ny akamarony ho izy a ny soratra anarana ka hanao le vaccine fa raha zao zava misy am'izao fotoana zao ny olona efa tsy de mazoto de vo maika tsy azoto andeha hisoratra anarana amin'ny resaka fanaovana vaccine ny filohan'ny antoko UNDD zay miantso ihany koa ny tokony hanamafisana hatrany ny fanentanana mikasika ny vaksiny adiny amin'ny valana retsy na COVID-19 mitondra ny anjara brikiny amin'ny fanohanana ireo marary ny COVID-19 ny ray aman-dreny ampanahy misy amin'izany ny hetsika fankaharezana ireo marary toy ny ataon'ny pastora Benjamin avy eo amin'ny fiangonana FJKM. Anisany ery lehibe ho an'ny marary ankehitriny sy ny fisian'ireo ray aman-dreny ampanahy tonga makahery azy ireo. Anisan'ireny mpitarika fiangonana tonga makahery ireo marary ireny ny mpitandrina Benjamin avy eo amin'ny fiangonana FJKM. Mila fankaherezana ireo marary ny COVID-19 ho izy mba ahafahan'izy ireo miatrika ny ady sarotra zay hatrehany. Tsarabriky hoentinay moa zany dia ny fitrotronam-bavaka satria ny fivavaky ny marina ny mahery indrindra ary ao anatin'izany ny ampaherezana antsika dia ny hoe eo anatrehanareo mandrakariva Jesosy Kristy ary tsy tokony atahotra isika ao anatin'izany aretin'izany fa ilay Jesosy zay efa nandresy antsika nandresy ny fahafatesana izany no mampahery antsika ka tokony ino hatramintsika fa izy no momba antsika amin'izao aretina sy zavatra lalovan'ny firenena. Tao amin'ny tokantranon'ny mpitandrina FJKM iray avoan'ny aretina COVID-19 ny tena no nanao asa fankaherezana. Tao anatin'ny fitsaboana nataony izy dia sady mampiasa ireo fanafody avy amin'ny mpitsabo ny tena no mampiasa ihany koa itony antsoina hoe huile essentielle itony. Atsapany fa mitondra vokatra tsara ho azy ny fanarahana ny toromarika ny mpitsabo sy fampiasana ireo fanafody natoraly. Tao anatin'le tapabolana voalohany iny efa nampiasa iodien ny herinandro voalohany dia nanao rappel ny herinandro faharoa dia nefa ny volonao kely izy mbola tsy hitako hoe mihatsara fa vao maika nihitatra teny foana ary le izy
dia nakany amin'ny dokotera zany nanomboka latsinainy teo a dia soseron eto ampitandrina dia nahita ny pasteur Benjamina dia izy no nampaherina mampiasana an'le boost mix ity a dia le latsinainy alina mbola tsy natolo koa zany aloha mbola tsy nampiasan'le le boost fa rehefa ny talata maraina nahazo an'le boost zany dia nanomboka mihevoka nanao 5 gouttes mihevoka dia misotrona nasiana goutte kely anankiroa ny avy eo a dia niariva ihany koa talohan'ny atory a nanao an'le goutte 5 gouttes kosa a dia nakapo kely le ambiny kely le avy mihevoana iny a dia nandrarahako kely 2 gouttes indray dia nisotroko a dia talohan'ny atory vao vita le vavaka iombona ny FJKM tamin'ny iny a dia tena hoe vao tsisy 10 minitra taoriana koa dia vao saika atory a dia nipiako ny radio a dia nivavaka foy a dia tonga dia endrika atao anaty torimaso. Ny fijoroany Ray Aman-dreny Ampanahy toy izao dia anisan'ny fanohitra entina miady amin'ny aretina. Ny filoam-pirenena radio dia efa nanambara fa tokony handray anjara amin'izay manandrify azy avy ny tsirairay amin'izao ady iraisana izao. Natomboka tao amin'ny commune Mahazoarivo sy ny commune Soatanana Omaly izay samy ao anatin'ny distrikany Isandra nietsika mahakasika ny asa avitra mirindra na AAM. Ka tonga nanome voninahitra ny lanonana mifandraika amin'izany ny délégation mpanjakana notarihan'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement Tantsay Christian. Fiahina ara-tsosialy amin'ny alalan'ny fanomezana asa maivana ampiakarana ny vola miditra sy ny fahaiza-manao ndreo mponina eny fotony izay vatsiny ny fitondram-panjakana tanteraka ny asa avitra mirindra na ny AM ary toromarika avy amin'ny filohan'ny repoblika no nanatanterahana azy tamin'ny alalan'ny FID ho fitsonjovana ny vahoaka amin'ny faritra rehetra manerana ny Madagasikara manoloana ny fiantraikan'ireo fepetra noraisana nandritra ny ameana ara-pahasalamana. Ho an'ny commune Soatanana sy Mahazoarivo manokana dia tokantrano miisa 2 arivo eo izay mizara amina fokotany miisa 420 no everina fa isitraka ny AM. Naneho ny afaliny tamin'ny fahatongavany tao amin'ny commune Mahazoarivo ny Prime Ministre raha nampatsiahy ny fandalovany tamin'ny volana Desambra 2024. Ny fiverenana Andoharano dia fanehoantsika ny soatoavana maha-malagasy, ny fifankatiavana, ny firaisan-kina ary ny fifampitsonjovana raha nambarany ihany koa fa fototra tamin'ny nampisehoana ny maha iray ny malagasy rehetra tao amin'ny faritra Matsiatra Ambony izany ka tokony tsy hisy ny fifamonoana fa ampanjakaina kosa ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Oh, encore? Panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manoloana ny zavantranga tao amin'ny renivohitry ny faritra Vakinakaratra mikasika ilay fanoherana ny lamima napetraka ny tompon'andraikitra any an-toerana entina miatrika ny Covid-19 ka nahampotehana fananana iombonana dia nanao fanambarana ny fikambanan'ny mpianatra ambaratonga ambony avy amin'ny distrika 7 mandrafitra ny faritra. Jemi Mara Daniela sy Mamra Samuely. Fepetra tokony mifanaraka amin'ny asan'ny mponina sy ny filan'ny mponina no fepetra raisina entina miatrika sy miady ny valanaretina Covid-19. Tsy tokony miditra amin'ny fihiboana tanteraka ny faritra noho ny ankamaroan'ny mponina ao aminy izay 520 tantsaha avokoa no mandrafitra azy. Araka izany dia manainga ireo tompon'andraikitra ireo mpianatra avy amin'ny ambaratonga ambony avy amin'ny distrika 7 mandrafitra ny faritra Vakinakaratra izay mandraty fianarana eto Antananarivo mba hamakafaka tsara mialoha ny fanapahan-kevitra izay raisina mba hifanaraka amin'ny fiainan'ny mponina andavanandro.
ny fepetra raisina amin'ny akapobeany a raha ohatra akampitondra comprendre avoka misy azy a dia tokony fepetra mifanaraka amin'ny fiainan'ny ambonao fa raha ho anay manokana zay basenay amin'ny calcul zany hoe ny 80% ny 85% ny ambonao tsirabe a ny région vakinankaratra zany dia tatsaha avokoa ka ny zavatra tianay apetraka zany a dia ny fepetra izay ampanajana sy mety amin'ireo vahoaka zay vakinankaratra ireo zany tahaka ny hoe ny fandetanana ny olona ohatra anaty geste barrière anatin'izany fa mety ataontsika angamba tsy vahaolana kosa ny hoe tsy famelana ny olona hiasa na hoe idina atao confinement total ohatra ny décision niteraka satao iny. Isan'ny takian'ireo mpianatra ao anatin'ny fikambanana ajuva ny tokony hijerena ihany koa ny tontolon'ny fiofanana arak'asa sy ny fananan'asa ao amin'ny faritra vakinankaratra. Angatanay amin'ny mpitondra fanjakana foibe sy amin'ny prime ministre lehibe gouvernement nijerena manokana fampananan'asa ho an'ny tanora ao amin'ny faritra vakinankaratra indrindra ireo tanora efa navita fianarana izay ny akamaroany dia lasa nitarika posy eo koa ny osy ny olona hoe ingénieur dia mandeha faritra provandy le izy tsy ratsy fa ataoko ngamba fa ho an'izay olona zay navita fianarana mba maniry mba hisehatra amin'ny sehatra administratif fa fanohatra amin'izay mihitsy zavatra misy amin'ny faritranay navita fianarana dia any amin'ny sehampambolena sy famokarana daholo no mifototra zany ny ankizy amin'izao zay hita sotra fa tsy dia mampisy fivelarana amin'ilay faritra manatsara ny any amin'ny tontolo ambanivohitra ilay izy fa tsisy fivelarana amin'ny sehatra administratif sy any amin'ny mandina entreprenariat. Miantso ireo ray aman-dreny rehetra avy amin'ny faritra vakinankaratra ihany koa ireo mpianatra mba hijery ny tokony hanampiana azy ireo izay tavela mihiboka eto Antananarivo. Niva ny olany mpiasan'ny fahasalamana teo anivon'ny hôpitaly Ambatondrazaka rehefa niditra ansehatra ireo tompona andraikitra Isatsokajina na maizany. Maro tokoa ny fitarainana nataon'ireo mpiasan'ny fahasalamana ary nanatotosa fitokonana mihitsy izy ireo ny alarobia lasa teo ny taky vahaolana. Tatim-baovao Danio Tranusia. Nanao fihetsiketsehana fanairana ireto mpiasan'ny fahasalamana eto amin'ny hôpitaly Ambatondrazaka ireto ny alarobia 12 Mey lasa teo manoloana ny tsindry azo lena ny fandrahonana ny fandrahoana mpiasa amin'ny tsirariny izay ataon'ny mpitantana ny hôpitaly eto Ambatondrazaka ho ny fanazavana ary mangataka 7 ora ho an'ny tompona andraikitra raha tsy misy ny vahaolana. Androana dia misy menasy dia misy bebe dia zavatra atao amin'ny azy nefa dia olona miasa mafy dia miasa mafy mihitsy indrindra amin'ity Covid aty. Nefa dia tsy sitraka voamaika tsindry azo lena ny atao amin'izareo dia maneho ny firaisan-kinanay izay na mpitsabo na ny paramedy na ny ka manainga ny tompona andraikitra faran'izay aingana zay amahany orana eo fa hanapa-kevitra zay afaka 48 heures ohatra hoe tsy voavaty olana ty. 7 ora teo aoriana nefa dia voavany ny olana satria nisy ny fifanantonana teo amin'ny solotena mpiasa sy ny mpitantana ny hôpitaly izay natrehan'ny prefet Ambatondrazaka ny sekretera jeneraly ny faritra ny talepatry ny fahasalamam-bahoaka ary ny talepatry ny fananan'asa izay nandamina. Mahavelom-bolo tokoa ary azo lazaina hoe modely zany ny famahana olana teto ary vita ara-potoana izy ka ny ekeny rehetrarehetra zay ny lazaina teto misy raha teo moa ny fitanana tsoratra ty fivoriana ty. Efa nisy moa ny fanantonan'ny mpanao gazety tamin'ny mpitantana ny hôpitaly tamin'ny fotoana ny sehoan'ny fihetsiketsena fa tsy afaka ny anazava izy araka ny nambarany ary tabaka fa dia averina hiasa ny mpiasa izay voaroka ary apetraka ny fanaran-dalàna izay mifeny fitsipika eo amin'ny hôpitaly ka samy niarany aiky ny rehetra fa tsy misy tombontsoa ho azo amin'ny fifanolanana indrindra amin'izao ady mafy iandreketan'ny mpiasan'ny fahasalamana izao. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany no andeha hoarahintsika. Maty voatifitra hidela kely ilay jiolahy paka olona ankeriny sy mpampiorooro. Ho fisorohana ny loza mpifamoivoizana mitoy ny fanetanana ataon'ny polisy pirenena sy ireo fikambanana maro samihafa mpitondra moto. Mitaky ny anokafana ny sistany sy ny sidina rehetra ireo mpisehatra eo amin'ny fizahantany ao Sainte Marie.
maty voatifitra teo amin'ny fenjy idelina kely alajiolay paka olona ankeriny sy pampiroroso tao amin'ny faritry bijiboka sy analamany ary aloatra mangoro araka ny teny fampanantenana avy amin'ny fitondram-panjakana dia hotoloran'ireo zondary sy ireo izay nahazoam-baovao natratrarana azy ny lelavola fankasitrahana amin'ny tetina 20 tapitrisa ariary torak'izany ihany koa ny jeneraly sekreteram-panjakana mididiny zandarmaria-pirenena dia nanolotra ny lelavola 2 tapitrisa ariary ho an'ireo mahery fo ireo ankoatr'ireo lelavola fankasitrahana ireo dia omena fankasitrahana arakasa ihany koa ireo zandary dia ny prime de bravoure sy bonus d'ancienneté en porte-grade ary lettre de félicitation. Voasambotra ny 12 May 2024 teo tao amin'ny Panjo Fokotany Jabala kominy Nosbe faritry Diana Iramatoa Rasoany Antatina Francia Maria antsoina hoe Maria izay tompony antoka nandefa olona tsokosoko any Mayotte ny 20 Oktobra 2024 ka nafatesan'olona misa valo tamin'ireo 20 noentina. Ratsevina dia namoahany zandarmaria-pirenena Jamanjary Nosbe filazana fitadiavana izy nanomboka ny 12 Novambra 2024 fotoana izay nahitany ireo sisa velona saingy izao voasabona rehefa nanao pakady manokana. Mitoetra ny fanentanana nataon'ny polisy pirenena sy ireo fikambanana maro samihafa mpitondra moto fisorohana ny lozam-pifamoivoizana fa indrindra ho fiarovana ny haindreo mpisehatra anatin'izany. Mitondra aroloha ho fiarovana ny loha misy rétroviseur avisy havanana mampirehatra jiro tsy manao akanjo fohy tanana sy short manao kiraro feno aorian'ny fanentanana dia iroso amin'ny fanasaziana ny polisy manomboka amin'ny herinandro raha toa ka misy ny tsy fanaran-dalàna. Mitaky ny anokafana ny sistany sy sidina rehetra ireo mpisehatra eo amin'ny fizahantany ao Sainte Marie laza izy ireo fa tsy mila fanampiana fa ny fanokafana ny sistany no ilain'izy ireo ahafahan'ireo vahiny sy mpizahantany miditra aleo izy ireo matin'ny Covid toy izay matin'ny Covid. Vaovao mampalahelo tratra ny lozam-pifamoivoizany Tontonpa mitarika repoka marainio tsy nisy ny anana fohy fa efa atsaboiny amin'ny HGRA izy sy ireo namany naratra niaraka taminy. Feno 20 taona androany 14 May 2024 nitsangana ny vondry tafika malagasy voalohany taoriny ny fitsangana ny Repoblika voalohany araka ny didim-panjakana laharana 9/2 ny 14 May 1999 dia ny 1 RIAM sy ny 2 RIAM na ny régiment interarme malagasy. Nahitana fienady ny vidim-bary raha ny hita teto amin'ny tsenana Nosbe raha efa tafakatra tany amin'ny 740 ka hatrany amin'ny 300 ariary ny kilao amin'ny vary dia efa tafidina hatrany amin'ny 200 ka hatrany amin'ny 320 izany amin'izao fotoana izao. Mijery akaiky izay vidin-javatra ilain'ny mponina andavanandro izay sy mandray ny fitarainan'ireo mpivarotra na ny mpividy ny mpitantana ny tsena. Nahitana fienandy ny vidin'ny vary ny hita teto amin'ny tsenana Nosbe raha efa tafakatra tany amin'ny 740 ka hatramin'ny 300 ariary ny kilao amin'ny vary dia efa tafidina hatrany amin'ny 200 ariary ka hatramin'ny 320 ariary izany amin'izao fotoana izao. Mijery akaiky izay vidin-javatra ilain'ny mponina andavanandro izay sy mandray ny fitarainan'ireo mpivarotra na ny mpividy ny mpitantana ny tsena. Maro ny zavatra nisy teo aloha teo ary ankehitriny dia ao anatin'ny fiakaran'ny vokatra eto amin'ny eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ao anatin'izany ny vary izay sakafo ny malagasy dia midina daholo amin'izao mividim-bary eto amin'ny tsenana Nosbe izay efa nataonay ara-maso isan'andro isan'andro io zavatra io ary nanomboka tamin'ity volana ity dia hitanay maso fa tena midina dia midina mihitsy. Makalika manokana zao raha efa natratra 300 natratra 700 sy 200 izy teo zao efa 200 amin'izao makalika eto amin'ny tsenana Nosbe. Ny ohatr'izay koa ireo vary gasy isan-karazany tena midina daholo mihitsy tsy ohatran'ny tamin'ny fitarainan'olona tamin'ny etombohan'ity taona ity fa tena miakatra amin'ny vary dia niara-nidina tamin'ny fiakaran'ny vary ny vidin'entana ho an'ny entana ilain'olona andavanandro. Hitana ny vidim-bary saingy tsy manambony indray ny olona hoy ireo mpivarotra. Lasa tsy dia misy mividy satria ny ankamaroany malagasy angamba mety manana vary avy any ambanivohitra. Rehefa midina izany ao vary dia tsy dia mandeha ny tsena. Ary ny famatsiana vary kosa raha ho anareo mpivarotra aty Nosbe tsisy olana. Tosaka be loatra indray ara satria
miakatra ny vokatra dia lafo ny fitaterana anazy maka tsisy olana mihitsy satria camion be da be eto tany tena marina amin'ilay izy koa le olona rehetrarehetra ny ankamaroan'ny olona ny ambanivohitra manana vary daholo dia tonga mivarotra daholo le tatsako tonga eto daholo dia lasa be da be le vary tonga eto. Mitobaka ny vary eto amin'ny tsenana Nosy raha ny fanazavan'ireo mpivarotra trandy. Tsy misy ny olana amin'ny famatsiana vary ireo mpamongady eto Nosy satria afaka mivezivezy malalaka ireo fiara mpitati trentana. Itoy toy ny isan-kerinandro ny fanaraha-maso ireo mpivarotra eny amin'ny tsenana Nosy rehefa faran'ny herinandro fioboana tanteraka hoy ny lehibe an-tsena Marcelin Randrianambinina eo amin'ny sarin'ny Norbert Rakotomalala. Hiditra eo amin'ny herinandro faha-efatra amin'ny fioboana tanteraka isika raha ampitso saika efa zatra amin'ity fioboana tanteraka ity na ny mpiantsena na ny mpivarotra eto amin'ny tsenana Nosy. Ito araka izany ny fandaminana sy ny fanaraha-maso ataon'ny tompona andraikitra ny tsena. Ho an'ny eto anivontsena Nosy manokana dia tsy miova ny rano izay miezaka izay rehefa faran'ny herinandro zao ny andro zoma ohatry zao dia andro fitsenan'olona marobe eto amin'ny tsenana Nosy dia miezaka manao lamina manokana mihitsy izay mifandrindrana ny olona mitsofoka ato anatin'ny tsena na dia fantatsika tsara ary fa tirany lalana dia miezaka izay manao ny assainissement mba hisina geste barrière eo amin'ny entrant mpivarotra sy ny mpanjifa ato amin'ny tsenana Nosy ary ao koa ny fanentanana ny olona amin'ny fanaovana aro-vavahorona efa misy moa ireo fanasana tanana izay misy isaky ny vavahady eto amin'ny tsenana Nosy misy koa any anatiny dia manentana ny olona foana moa izay amin'izao hoe aleo manasa tanana rehefa miditra aty anaty tsena satria ny sorotra retina dia raha antsika mahalala fa tsy misy marika hoe voan'le aretiny olona fa miankina fitakisonana be loatra sy ny fifaneraseranana ny olona marobe dia izany rehetrarehetra izany le zahanay manamafy ny fanajana ny fipetraka anivontsena Nosy mba hisoroana ny valanaretina. Araka izany dia hidina ifotony ny mpitatana ny tsenana Nosy miaraka amin'ny mpitandro filaminana raha ampitso ny alahady anaramaso akaiky ireo mpivarotra ankoatr'izay dia isy ihany koa ny fanadrivana ny tsena mandritra ny 2 andro. Nidina hatrany amin'ny 12 degré Celsius ny maripana ambany-drindra ao Antsirabe ary 19 degré Celsius ny eto Antananarivo izay tsy mihoatra ny 14 degré Celsius ny ambony indrindra. Any Amaivan-tanàna kosa no ambony indrindra ny maripana androany izay tafiakatra hatrany amin'ny 4 degré Celsius. Tafiakatra hatrany amin'ny 5 degré Celsius ny any Menabe. Tsikaritra izay fidinan'ny maripana izay androany ho an'ny teto Andrenivohitra. Mbola itoy hatramin'ny sabotsy sy alahady izany noho ny fitsiokan'ny alizay. Mbola mahery kosa ny ranomasina eo anelanelan'ny Toliara sy Tolaniaro hatramin'ny Rampitso ka tokony hitandrina hatrany ireo mpampiasa ranomasina amin'ireo faritra voakasika ireo. Distrikany Moramanga ho fanohanana ny sehatry ny fanabeazana dia natolorana W38 ny sekolim-panjakana ao amin'ny Zapy ny ao amin'ny commune ambanivohitra Nosy ifody. Teo ihany koa ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro miisa 20 avy amin'ny fitondram-panjakana eo amin'ny sarin'ny Tsira 1400. Anisan'ireo commune nisitraka ny tetikasa ao anatin'ny CLD ny commune ambanivohitra Nosy ifody distrikany Moramanga. Ho fanohanana ny sehatry ny fanabeazana dia nahazo W30 ny sekolim-panjakana ao amin'ny Zapy Nosy ifody ity commune ity. Ankoatr'izay dia nahazo ihany koa jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro miisa 20 avy tamin'ny fitondram-panjakana ho fanazavana sy ho fanomezana endrika ny tanàna ao amin'ny commune Nosy ifody. Eto zany izay amin'ny anaran'ny vahoakan'ny commune Nosy ifody dia makasitraka tanteraka ny filohajaina Andry Nirina Rajoelina sy ny Premier ministre Tsay Christin avy amin'ny alalan'ireo ministra izay solitenany satria tena hita ary tena mipaka ety amin'ny vahoaka ifotony mihitsy ny fampandrosoana dia aprofon'izany ny fanomezana anay ary nisitrahanay anio jiro izay mandeha amin'ny herin'ny masoandro eto ihany koa dia mbola mamerina fisaorana ny fanjakana avy amin'ny alalan'ny solombavam-bahoaka député Rajobelina Lova izay miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana
nanomeanay ihany koa an'ireo W zay isitrahan'ny mpianatra satria ataoana tokoa moa ny ampandroso raha vahoaka tsy mahay ka dia isan'ny sitraka an'izany ihany koa ny commune Anosy Befody avy amin'ny atao hoe fahaizana miara-miasa ny fanjakana sy ny vahoaka zay tarihako amin'ny mahabe ny tanàna ko dia makasitraka makatelona ny fitondram-panjakana ny tenanay hita tokoa ny firimrimony ny afianganam-pandeha an'izany fampandrosoana izany ko dia mampahery anao izay Andriamatoa Filoha Andry Nirina Rajoelina tsy ho azo tsampina ny anao fa hotahin'Andriamanitra handrisetsika ny an'ity valana retina zay hita fa sakana tanteraka amin'ny fampandrosoana. Nadritra ny fijiana nataony solo-mavambahoaka Dr Rajobelina Lova Herzony talata teo no nanolorany ireo fampitaovan'izy ireo ny commune ambanivohitra Anosy Befody. Amin'izao vanim-potoana isiany amehana ara-pahasalamana izao dia namafisina ny fiarovana ara-pahasalamana ireo mpikatroka ny taranja boxe française Savate misy ny fepetrany raisina arak'izany vola ravoavo sy tsira Kotorsan. Tsy mbola ao anatin'ireo sokajin'olona mahazo ny vaksiny ireo mpanao fanatanjahantena ho an'ny taranja boxe française Savate manokana. Amin'izao vanim-potoana isiany amehana ara-pahasalamana izao dia namafisina ny fiarovana ara-pahasalamana ireo mpikatroka ao amin'ity taranja ity. Anisan'ny fepetranapetraka ho fiarovan'ireo mpilalao ny fanaovana ny fiadiana ny tompon-dakan'i Madagasikara natao Ankalamanjara ary tsy nisy mpijery nanomboka omaly ary nitoy androany tetsy amin'ny ANS Anteflon. Miatrika tokoa ny champion de Madagascar amin'ny boxe Savate tsika zany zao na dia ao anatin'ny amehana pahasalamana ary tsika amin'izany hitatsika fa ao huis-clos zany hoe ny mpilalao ihany no miatrika eto ary manaraka ny fepetra ara-pahasalamana nanao visite ireo nanao test avy any mpiangana mihitsy faritra efatra ny tonga eto ligue efatra Analamanga Vakinakaratra Itasy ary Vatovavy Fitovinany zay zany no afaka tonga no resaka amehana ara-pahasalamana soran'Andriamanitra fa totosa somatsara ilay compétition ary amin'ny alalan'ity compétition ty ny fidianana ny ankizy ho any amin'ny champion du monde zay vinavinaina andehany amin'ny mois de farafaran'ny volana jona any dia préparation zany avy hatrany zany ty ataontsika ity zay ny boxe Savate zay fantatritsika fa nananatsika palmarès da amin'ny alalan'ireo mpikatroka taolo zay champion du monde fa hitatsika fa dia natory tokoa izy tato ato fotoana zao rehefa tonga ny DTN sy ireo président ligue namonjy anay moa dia ndao apio zay mba ahafahantsika mamelona indray dia amin'ny alalan'ny madokotera moa zany zao dia manampy ihany koa amin'ny lasony organisation n'ilay compétition amin'ny ankapobeny zany zay ny zavatra misy eto ary hitatsika fa mbola ao anatin'ny combat moa tsika amin'izao fa efa phase finale daholo tsy maintsy vitany androany satria rapitso dia confinement total. Entitra ny fédération amin'ny fandraisana tanana ny mpikatroka tazona ny tsisiny ny mpikatroka ho tratra ny valana retina ao anatin'ny fiadiana ny tompon-dakan'i Madagasikara izay atao eto Antananarivo ary ho tsara ny fiomanana ny fiadiana ny tompon-daka maneran-tany amin'ity taona 2024 ity. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity anio ity mankasitraka anao indrindra nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.